Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny vaovao misongadina mahakasika ny toetry ny andro dia misy faritra andro ratsy miforona ao amin'ny ranomasimbe Indianina, izany hoe any amin'ny ilany avaratra atsinanan'ny fari-dranomasina misy antsika. Raha araka ny vinavina dia mety hivadika ho rivodoza izy amin'ny talata ho avy izao. Raha mahakasika ny mety ho fizotrany kosa indray dia hikisaka hiakandrefana hatrany ity faritra andro ratsy ity. Tsara ny manamarika anefa fa mbola vina savaranonando ihany izy ity fa omena anao eo foana ny mety ho fivoarany. Izay indrindra no hanairana ny mponina any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana, indrindra any amin'ny faritr'i Diana, Sava ary Ambatosoa. Entanina izany ny mponina amin'ireo mba hanaraka akaiky ny fivoaran'ny toetry ny andro. Miankina amin'ny fikisahan'ity faritra andro ratsy ity izany no hamaritra ny toetry ny androntsika amin'ny herinandro ity. Etsy ankilan'izay dia entanina ny tsirairay mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony amin'ny fandraisana ny fepetra hiatrehana ny rivodoza sy ny fahavaratra. Raha ny vinan'ny toetry ny androntsika ankapobeny eto Madagasikara indray no hiverenana dia saika mbola ho maina hatrany aloha manerana ny Nosy, afa-tsy ny any amin'iny ilany afovoany andrefana sy any atsimo atsinanana ihany no mety hisy orana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ny hafanana moa dia mbola hitoetra hatrany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ny vinan'ny toetry ny andro rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana, morontsiraka ny faritra Anosy, Melaky ary Menabe. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny any Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, miitatra hatrany Taolagnaro. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mety hisy orana tandrifin-drahona hiserana ihany indraindray ny any amin'ny faritr'i Diana sy ny manodidina ny Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 12 hatramin'ny 31 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 18 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 na 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana. Vinantetry ny andro ny talata kosa indray ary dia hahazo orana hatrany aloha ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro, torak'izay ihany koa ny amin'ny Bongolava, Melaky ary Menabe. Ny faritra hafa dia andrahona mitsitokotoko na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro fa mety hisy orana tandrifin-drahona kely ihany indraindray ny any Diana, Sambirano, morontsiraka ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Raha mahakasika ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa hafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Eo amin'ny 12 hatramin'ny 32 degre izao ho an'ny afovoan-tany. 18 hatramin'ny 34 degre morontsiraka atsinanana ary 24 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefana iny fa 36 na 37 degre eo foana. Ny vinantoetry ny andro amin'ny alarobia ary no hamaranantsika sahady dia mety mbola hahazo orana eo foana ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny any Diana sy Sambirano. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe, Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritr'i Itasy, Vakinakaratra, Amoron'Mania, Matsiatra Ambony ary ny any Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana eo amin'ny 12 hatramin'ny 31 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Sofia fa manodidina eo amin'ny 36 na 37 degre hatrany. Dia izay indray vinantetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.